Salama daholo tsika rehetra, faly hatrany mifandray amintsika amin'ny alalan'ny tambazotra toy izao na ny YouTube na ny Facebook izany ary mbola faly ihany koa ifampizarantsika izay apetraky ny tompo atao anatiko aloha voalohany indrindra ary mino aho fa amanginy anao ihany koa amin'ity andro ity. Vavaksika amin'ity andro androany ity melohany iainotsika ny afatra Andriamanitra indray. Andriamanitra rainay tsara sady masina indrindra misaotra anao indray izay fa mbola famindram-poa no mbola fahanay mandray izay ambaranao indray androany. Mino izahay fa ny fanamasinao no miasa amin'ny tsiraray avy ihany ary misy olona be deaibe amindranao fo any ambadika any misy olona be deaibe izay anomezanao ny teny sy ny afatra avy aminao indray. Iresaka amindray ianao tsy pasteur Tovy ny iresaka aminy fa Andriamanitra ny iresaka aminy. Raha pasteur Tovy ny iresaka aminy dia ny tenin'ny pasteur Tovy dia tsy maharitra mandrakizay fa ny tenin'Andriamanitra irery ihany no maharitra mandrakizay ny tany sy ny lanitra dia ho levina hatrany ny teninao. Anio raha iresaka aminao, raha iresaka aminay ianao dia sokafiny sofina rehetra izay efa vonona ankehitriny, jereo ny fanahy nona sy mangetahita fahamarinana rehetra ary fokisy izy ireo amin'ity androany ity aminaran'i Jesosy. Amena. Eny ara-lasa anabavy, amaky tenitsika amin'ity androany ity izay hitarika antsika amin'izao afatra izao. Jaonina voalohany toko 7 andiny ny 7 sy ny 10 amin'ny anaran'i Jesosy. Izay rehetra nateraka Andriamanitra ny tsy manota satria ny vony mitoetra ao anatiny ary tsy mahay manota izy satria nateraka Andriamanitra. Izany no mampiseho miharihary izay zanak'Andriamanitra sy izay zanaky ny devoly. Tsy mba avy amin'Andriamanitra izay rehetra tsy manao ny marina sy izay tsy tia ny ralany. Fa izao no teny nampitondraina izay efa renareo hatramin'ny voalohany, tsy maintsy mifankatia isika. Korinthiana voalohany toko 7:10 andiny 4 ka hatramin'ny 7. Ny anaran'i Jesosy. Ny fitiavana maro-po sady mora fanahy, ny fitiavana tsy mialona, tsy mirehare, tsy mieboebo, tsy manao izay tsy mahamendrika, tsy mitady ny azy, tsy mora sositra, tsy manao otro-po, tsy mifaly amin'ny tsy fahamarinana, fa miara-mifaly amin'ny fahamarinana kosa, mandefitra ny zavatra rehetra, mino ny zavatra rehetra, manantena ny zavatra rehetra ary maharitra ny zavatra rehetra. Ny zavatra izay tiako lazaina aminao amin'ity androandroany ity dia izao. Voalohany indrindra aloha ny resaka fitiavana aty amin'ny fanekena vaovao, aty amin'ny testamenta vaovao, dia tsy mitovy amin'ny resaka fitiavana tany amin'ny testamenta taloha. Marina fa any amin'ny testamenta taloha zao dia misy fanambarana ohatra izao hoe tiavana manao tahaka ny tenanao, tiavany Jehovah Andriamanitra sy sisa rehetra. Fa rehefa tonga Jesosy dia nanome famaritana vaovao amin'ny atao hoe fitiavana izy. Rehefa tonga moa Jesosy dia nanome famaritana vaovao ny zavatra be deaibe mihitsy izy. Ohatra tsotra zao hoe rehefa mamaky tsika ny Matthieu toko 5 dia nanome famaritana vaovao izy, ny amin'ny atao hoe fitsangajangana, ny amin'ny atao hoe famonoan'olona. Dia anisan'ny famaritana vaovao izay nomeny ihany koa dia ny resaka fitiavana. Dia hoy izao ny bokin'ny Jaonina toko 7:10 andiny 4:30 milaza hoe didy vaovao nomeko anareo izy dia mba hifankatiavanareo. Eny aoka tahaka ny tiavako anareo no mba hifankatiavanareo kosa. Be deaibe no afaka mametraka fanontaniana hoe fangamo resam-pitiavana tsy resaka efa tany amin'ny testamenta taloha e. Fangamo tsy efa nisy azany tao amin'ny didy izay nomen'Andriamanitra. Ozy izy ho an'ny olona izay mahay an'izany resaka didy sy miaro mafy ny resaka didy sy ny lalàna dia hoe efa didy mpitiavana daholo nge, efa fitiavana namana daholo nge, fitiavana namana tsy mijangajanga, tsy mangalatra, tsy mitsiriritra ny zavatry ny nama sy sisa. Fa ny fanambaran'i Jesosy ny Jaonina toko 7:10 andiny 4:30 dia tena didy vaovao mihitsy fa tsy lay didy taloha no nasaina nankatoavina na nasaina ny ainana. Dia ny madidy vaovao azy dia ilay Korinthiana voalohany toko 7:10 teo no mamaritra ny atao hoe fitiavana ao amin'ny Kristy. Dia hitantsika tao anatin'ilay izy hoe ny fitiavana maro-po
ny fitiavana mora fanahy, ny fitiavana tsy manao zay tsy mamendrika, ny fitiavana tsy fantatro avy izy rehetrarehetra teo fa tany amin'ny faraparany tany, ny fitiavana maharitra ny zavatra rehetra, ny fitiavana manatena ny zavatra rehetra, ny fitiavana mino ny zavatra rehetrarehetra, ny fitiavana mandefitra ny zavatra rehetrarehetra. Rehefa jerenao io Korintianina voalohany 7:10 io dia iverenjerena ny atao hoe fitiavana ny amin'ny testamenta taloha dia ho hitanao fa tsisy idirany le zavatra. Tsisy idirany le zavatra. Tsy mitovy mihitsy lay fitiavana testamenta taloha nasaina nataon'olombelona sy ny fitiavana testamenta vaovao nasaina nataony zanak'Andriamanitra. Zay no nahatonga an Jesosy tsy nandidy olo-kafa fa ny mpianany nandidiny an'izy hoe zao no zavatra izay ataonareo. Ny zavatra zay ao anatina tontolona fanompoana n'Andriamanitra raha lasiana-bavy, ny zavatra zay sarotra indrindra, tsy hoe anisany fa sarotra indrindra, dia ny fitiavana. Io ny zavatra sarotra iainana indrindra. Io ny zavatra izay tena faratapon'ny fasarotana ny fanatanterahana azy. Satria zao le baikon' Jesosy amin'ny Jaonina 7:10 aoka ho tahaka ny tiavako anareo no hifankatiavanareo kosa. Zany hoe ny tenin' Jesosy zany de zao, tsy hoe za de tokony ho tianao de arak'izay tiavako arak'izay mampety amiko fotsiny rehefa tsy manisy ratsy anao rehefa mba matsiarotsiaro anao rehefa mba ohatrohatra zao de efa zay efa izy zany efa mety zany. Tsy zay le izy fa zao mihitsy ny didy ary didy le izy ary naveriny Jaonina mihitsy le izy amin'ny Jaonina voalohany 7:10 zay nivakitsika teo 5 didin'Andriamanitra io izy ary io no mahasamihafa ny zanak'Andriamanitra amin'ny zanak' Satana. Ny zanak' Satana mialatsiny afo zay aloha fanambarana teo zanaky ny devoly no misoratra eo fa de misy ny atao hoe zanak'Andriamanitra, de ny zanak'Andriamanitra de zay manana lay fitiavan'ny Kristy rehetra ao anatiny izay afahana mitiny rahalahiny zay ny atao hoe zanak'Andriamanitra. Ny akoatran'izay de mialatsiny aho fa tsy zany manambara fa ny apôstôly Jaonina izy omena tsiny raha te ametsiny olona ianao fa izy ny nanambaran'izany fa zay akoatran'izay de avy amin'ny devoly. Osy Jaonina hoe zay rehetra manota de avy amin'ny devoly. Inona ny atao hoe manota? Zay tsy tiany rahalahiny, tsy hoe tahaky ny tenany. Zay le didy taloha. Fa zay tsy tiany rahalahiny tahaky ny fitiavan'i Jesosy azy dia manota. Zay osy Jaonina zay tsy mandeha famarinana iveren'ny vakina le Jaonina voalohany 7:10 teo. Zao am'izay ary le izy manomboka miditra lalandalina kely tsika hoe ity didy sarotra indrindra ity. Didy vaovao izy Jesosy meko anareo. Teny mba hifankatiavanareo. Eny aoka ho tahaky ny tiavako anareo no hifankatiavanareo kosa. Tahaky ny fitiavako ny tsirairay avy aminareo. Ka lorako ny aiko an'ny tsirairay avy. De tiako ohatra zay koa ny fifankatiavanareo. Any amin'ny bokin'ny Jaonina voalohany 4:9 izy de milaza ihany koa Kristy Jesosy nanolotra ny ainy hamonjy atsika. Isika koa tokony hanolotra ny aintsika hamonjy ny rahalahy. Ny fiarahana amin'Andriamanitra, ny fiarahana amin'ity Jesosy Kristy tompo ity zany tsy vita ny asaasa ara-pivavahana vitsivitsy, tsy vita ny dingana ara-pivavahana vitsivitsy, tsy vita ny hoe mba manao anina kely entsy indraindray, tsy vita ny hoe mba manavinavitra kely arak'izay azo atao sy sisa rehetrarehetra. Tsy zany le izy fa tena le fitiavana mihitsy no napetraky Jesosy. No napetraky Jesosy de ozy ako teo hoe mba manomboka misaintsaina amin'izay ianao any anatin'ny tokantrano any ohatrany ahoana ny fahasarotana io zavatra takin'ny tompo io. Zao izy eo amin'ny bokin'ny Korintianina voalohany 7:10 vakitsika teo ny fitiavana de maro-po. Zany maro-po zany tena misy patience be any anaty any. Misy patience be mihitsy any anaty any. Any anaty ary le patience tsy le hitanao tsika olombelona mantsiny misy faharetana kely any anatsika. Fa faharetana sady midy vazana ihany. Efa le leo an'le olona zany de sady midy vazana noho ny aminao Jesosy. Noho ny aminao Jesosy de anao eny ary. De mody mitsikitsiky mody me tsara velatsy. Fa tsy zay io. Fa zao ny tenin'Andriamanitra le Korintianina voalohany 7:10 teo. Ny fitiavana maro-po. Ary ny fitiavana de mora fanahy.
gentil any anaty any de ozy izy nytoyany manomboka mevesatra ny angezan'l izy ny fitiavana ozy izy dia maharitra ny zavatra rehetrarehetra inona ka indika zany efa manao zavatra petepe maro isan-karazany lefa manondrana efa manao anty eo am' rahalahy aloha le resaka eo am' rahalahy aloha voalohany indrindra misy ny fitiavana ny olona rehetra fa eo am' rahalahy eo am' tontolo mpanompoana eo am'ilay olona mitovy aminao eo am'ilay olona any Kristy ozy izy fomba fiteny Jesosy zay hoe reto madinika mino ahy reto eo am'le tontolo eo zany ao anatina tontolo mpivavahana ao anatina tontolo mpiangonana fa azao ny lazay ny tenin'Andriamanitra ny fitiavana maharitra ny zavatra rehetrarehetra afaka maharitra ny amin'ny fahalemena rehetrarehetra ao anatin'ny tontolo ny tokantrano ihany koa ao anatin'ny tontolo ny tokantrano ihany koa misy olona PDP izay mana fotoana atsika misy olona PDP izay mandreraka amin'ny fanahintsika misy olona PDP izay mampivoto fotsika zay mandoto ny any anatsika any zay mahatonga ny tieritreritrytsika ty ho lasa ratsy de rehefa miratsy ny any de mifona am'izay Jesosy tena mifona aminao mihitsy fa ianina zany tena manao zay manafotony tena ampiasainy devolo mihitsy ny olona iny fa zao ny tenin'Andriamanitra milaza ny fitiavana maharitra ny zavatra rehetra ny fitiavana mandefitra amin'ny zavatra rehetrarehetra efa tsy rariny zao fa mandefitra amin'ny zavatra rehetrarehetra ozy izy Paoly milaza zay ozy izy rehefa tevatevaina zany tevatevaina zany tenina sady teny manindrony zany ny teny mandratry zany ny teniteny foana rehetrarehetra zao sy ny fivazavazana rehetrarehetra fa zao ny ambaran'ny apôstôly Paoly zay rehefa tevatevaina de mamaly moramora de misaotra zay le izy zay rehefa tevatevaina de misaotra rehefa tenenina mafy izahay mamaly moramora izahay zany ny atao hoe fitiavana misy zavatra miasa ny anaty any zany de mampatonga an'le olona mandefitra amin'ny zavatra rehetrarehetra efa hogahogana efa misy ara sasany alana baraka fa tsy mampiseho ny maizy azy tsy mampiseho totondry tsy manao asa zavatra any ambadika any tsy manao tsy fantatro rehetrarehetra tsy haiko zay mety ho fandehany rehetrarehetra fa ao anaty ao tena misy manindry foana ny ao anaty ao de miorina foana de afaka mamaly moramora de afaka mandefitra amin'ny zavatra rehetrarehetra zay io fitiavana io rehefa tafapetraka ao anatin'ny fon'ny olona anankiray ny fitiavana de maharitra zay ny teneniko hoe zavatra sarotra indrindra zany tsy sarotra ny tsy mandangy tsy sarotra ny tsy mangalatra tsy sarotra ny tsy fantatro tsy de tena sarotra daholo zay mitranga fa ny fitiavana io ny zavatra farany sarotra indrindra satria ozy izy Jesosy milaza hoe na de ny fahavalonao ary mivavao an'izay misora an'izay manenjika anareo ary mivavao an'izay manisy ratsy anareo le fitiavana zany misy zavatra misy fietrena be mihitsy io fitiavana io manetry teny io fitiavana io tsy mitady ny azy io zay le teny teo dikany hoe tsy mitady ny azy tsy mitady zay afaly azy tsy mitady zay apetipety azy tsy mitady zay afa-po azy fa mitady zay afala ny hafa mitady zay aplamina ny hafa zany ny atao hoe fitiavana de mino fa manomboka resy lahatra ianao ary manomboka azonao ny zavatra tiako ambara sy ny zavatra izay ambarako amintsika eto fa ny fitiavana no zavatra sarotra taterahana indrindra tsika zany hoe tsy miresaka le karazana azadino ny loha hevitrytsika androany mandeha mandeha moa izy ty miarabelona aminy mandeha amin'ny fiainam-baovao miaraka aminy fa ao anatin'le fiainam-baovao tsika zany tsy resaka le madinidinika tsy hoe misy madinika azy fa veto moa le izy fa fomba fiteniko le hoe madinidinika fa le tonga de le sarotra indrindra mihitsy no resantsika androany hoe manahoana eo anatrehany zany hoe miara-maty tamin'i Kristy de miarabelona aminy azoko iainana ve le sarotra indrindra zay zany ny zavatra ifampizarantsika amin'ity androandroany ity rehefa nateraka indray marinao amin'i Kristy rehefa nandray an'le fiovanim-piainanao amin'i Kristy rehefa nandray an'le fiovana antom-pisinao amin'i Kristy azoko iainana ve ny fanambaran'i Kristy fa zay ny ambaran'i Jaona zay ao amin'Andriamanitra ozy izy de zay ny tokony andehanana de ozytsika teo rehefa voafampizaritsika hoe inona ty atao hoe fitiavana ity de rehefa ifampizarako aminao tahaka zany de ho tsapanao any anatinao hoe tsy ny olona rehetra no mahavita an'izany zavatra zany tsy ny olona rehetra no mahavita an'izany zavatra zany
mety teny arena hoe tena tsisy mahavitsy zany zavatra zany satria zao nge le tenin'andriamanitra ny fitiavana maharitra ny zavatra rehetra, ny fitiavana mandefitra ny zavatra rehetra, ny fitiavana manatena ny zavatra rehetra, ny fitiavana mino ny zavatra rehetra. Hitanao midika zany hoe manatena ny zavatra rehetrarehetra zany efa ampijaliany ny vadiny izy ao anatin'ny tokantranony ao. Izy mitondram-bavaka ny vadiny io foana, mitondram-bavaka ny vadiny io foana izy, efa ampijaliany ny vadiny. Le vadiny manana sakaiza etsero, tsy mampidi-bola sy sisa rehetrarehetra, fa mitondram-bavaka izy ny fitiavana mino ny zavatra rehetra Jesosy io. Ny olona miteny amiko daholo, ny fianakaviako efa miteny amiko hoe miverena ty atrano, raha tsy inonako miaritra nyzany zavatra rehetrarehetra zany zao. Ny namako rehetrarehetra efa manondro molotra hoe tena adala mihitsy, raha tsy inonako ohatran'izao, ohatran'ny tsy olombelona rangano eritreretan'le olona ny tena fa ohatran'ire fakon'olona reny, ohatran'ny olona tsy mba manana ny maha izy azy nefa mba olona nivoaka tamin'ny fianakaviana ohatran'izao ihany. Fa le fitiavana mino zavatra rehetra dia miteny amin'i Jesosy hoe Jesosy io, mino ny fiovam-pon'ny ty vadiko ty, mino ny vavaka zay nangatahako aho, mino ny zavatra zay apetraka ao atao anatin'ny foko aho, fa natao fitaovam-pamonjena ty vadiko ty ary tsy maintsy voavonjy ty satria resy lahatra ny natao foko any ary ianao no mametraka ny zava-fandresin-dala. Zay le fitiavana mino ny zavatra rehetra, manatena ny zavatra rehetra. Rehefa tanteraka ireo, le fitiavana amin'izay mahavita maharitra ny zavatra rehetra dia mahavita mandefitra amin'ny zavatra rehetra. Ny zavatra vitan'olombelona, ny olombelona tsy mahay izany zavatra rehetra zany, fa zavatra vitan'olombelona mandefitra amin'ny sasatsasany. Mandefitra tamin'ny anina fa zahay farany, za ty dia efa miteny koratsinona ny olona ko andefitra foana, koratsinonako fangara hoe mpivavaka dia ararotina foana, fa ny fitiavana tompoko dia mandefitra amin'ny zavatra rehetrarehetra. Dia didy le resan'i Jesosy io zany Jaona 4:7 dia ny Jaona voalohany ihany koa novakitsika teo 7:7-8 didy resan'i Jesosy, didin'Andriamanitra, io maharitra ny zavatra rehetrarehetra fa tsy maharitra amin'ny zavatra sasatsasany ihany. Ny an'olombelona misy fetrany atreto ihany tapitra io tsisy trony okizay leo efa be loatra, efa zao. Fa ny fitiavana ao amin'ny Kristy maharitra ny zavatra rehetra, mandefitra ny zavatra rehetra, mino ny zavatra rehetra, manatena ny zavatra rehetrarehetra. Zay ny nampatonga azy ny resaka tao anatin'ilay Korintiana voalohany 7:15 izy miteny am'izay, ny fitiavana ozy izy maharitra mandrakizay. Raha ny faminaniana mety ho lany teny tsy fantatra, mety ho tapitra sy sisa rehetrarehetra, fanomezam-pahasoavana rehetra mety ho tapitra daholo, fa ny fitiavana irery ihany no maharitra mandrakizay. Tena tsy omeko tsiny ianao ny tokantrano any raha miteny amin'ny écran téléphone anao hoe tena za very pasteur ho vita. Iza koa no havitan'izany, matsiaro ny tenin'ny mpianatra Jesosy fahiny atao amin'ny bokin'ny Jaona 4:1, sarotro zany teny zany, iza no mahaino an'izany dia ndao ary fa ilaza amin'izay tsika mitoy. Ny fanontaniana tokony hipetraka amiko sy aminao dia zao, vitatsika ve zany? Haitsika ve zany zavatra zany? Raha zany mijery ny tenako manokana sy ny zavatra iainako sy ny zavatra vitako tany aloha sy ny zavatra rehetrarehetra izay tsy haiko sy ny sisa rehetrarehetra, dia ozy ary rehefa miteny na zahako ara dia hiteny tena tsy vitako zany ry tompo. Tena sérieux marina tsy vitako zany. Tena aloha mba tapitra eo amin'le resaka anina raha ngale izy fa aza asiana an'izany zavatra mavesatra sarotra be zany, fa aizany dia asiana an'izany, fa aloha mba mijanona amin'ireny tsy mangalatra, tsy mamono olona, mba miezaka manadio fo mba miezaka mba manao asa sotso indraindray sy sisa rehetrarehetra. Za koa nge mino anao, za fa nanolo tena ho anao, aloha fa za nge efa mitoro filazantsara, za fa mitoro filazantsara, za efa misy asa be da be ataoko, asa fanompona be dia be, aloha mba efa zay fa ty zavatra ty anankiray ty tena oatra nyenjana be, tena oatra sarotra loatra. Fa zao zavatra tiako lazaina aminao mity androandroany ity, na dia sarotra be tahaka izany ara ny fandehan'ity resam-pitiavany ity, anomboka androany aloha zany mba fantatrao amin'izay le resaka fitiavana. Mba tsy teniteny fotsiny tsika rehefa miteny an'le hoe rakehitriny reto telo reto no mitoetra. Finoana fanantenana fitiavana, fa fitiavana no lehibe amin'ireo no izy. Zay ny voambara ny tenin'Andriamanitra. Fa ny fitiavana no lehibe amin'ireo telo ireo zany
de mba tsy teniteneny fotsika fotsiny zavatra io ndraindray koa rehefa mariazy fotsiny iny nyvakin'ny olona everiny olona fa resaka mariazy io resaka io tsisy idira mariazy io resaka io fa io resaka koritianina voalohany toko 7 io de zavatra any anatin'ny olona nateraky indray rehetrarehetra zavatra any anatin'ny olon'ny kristy rehetra ka zany rano de faly milaza amitsika hoe isika rehefa niaraka nomboana tamin'ny kristy jesosy de niara-nomboana tamin'ny tenany otatsika ary nomeny an'izay fitiavana mahery sy fitiavana mavita ny zavatra rehetrarehetra zay tsika zao mifanambaran'ny tenin'andriamanitra zay efa mifampizarantsika volana maromaro lasa Timoty 2:1-7 fa tsy nomena fanaiosa ianareo fa fanahy mahery de fitiavana de fahononany tena zany no nomena Andriamanitra atsika zany no zany no package nomena Andriamanitra atsika fonontsika voanateraka indray nomeny fanahy mahery isika enao aza manay kosaosa zany tsony fa mijorofa efa maty le olona taloha le reradrara ka zay nyresantsika tamin'ny farany efa niara-nombona tamin'i Jesosy nitoentsika taloha enao le malemilemy enao kilezolezo enao tsy mahavita ninina enao kamo sosisa zay rehetra mety hotoetra ratsy tsy mety any amintsika rehetra sy tsy mahavokatra rehetra any amintsika efa niara-nomboana tamin'i Kristy daholo fa ankehitriny de ny zavatra mitoetra de lay toetra izay ao amin'i Kristy am'izay miara-belona amin'isika miara-miriaria amin'isika miara-mandeha amintsika miara-mamokatra amin'isika tahak'izay namokarany ihany koa ka izao ianao zay nateraky indray de manana ho za tsy miteny hoe afaka manana fa manana za tsy miteny hoe mila mangataka fa manana aza laim-pana angataka an'izay efa nomena aza laim-pana angataka an'izay efa nomena rehefa miteny tenin'Andriamanitra hoe tsy nomeny fanahosika fa fanahy mahery fitiavana fahononany tena de mila mino fotsiny ianao atao anatiko misy fanahy mahery atao anatiko misy fitiavana ka na de ambarany tenin'Andriamanitra raha zavatra farazay sarotra indrindra hoe ny fitiavana mandevitra ny zavatra rehetra atao anatiko zany fafahana mandevitra ny zavatra rehetra zany ndraindray tsika mbola rehefa mangataka de ohatra zao mijery ny tena tsika sika zany mijery ny tena koa zany eo anatrehan'ny zavatra izay nataoko ohatra zany nisy olona zany ohatra teo amiko teo de vazavazaiko de nikitakitaiko satria sorena satria tezitra de aveo efa avy nikitakitan'le olona de tena eo azy efa manindrona ny anay Jesosy eo fa afaka aminao de mbola ohatran'izao ihany nataoko mifona aminao atompo ampianaro a Jesosy ahitia me fitiavana Jesosy ny fitiavana tsy angatahana zay efa nomena de tsy angatahana intsony zay efa natolotra de tsy tedavina intsony fa ny zavatra atao sisy rehefa nomena anao le zavatra de raisinao ampinoana le izy de ampiasainao de zay le izy rehefa nomena fitiavantsika rehefa nomboana teo amin'ny hazo fijaliana ny toetsika taloha mba nomboana ny tenany ota zay tao anatitsika de ina ny zavatra sisy ataotsika mandeha miaina le fiainam-baovao mandray ny fanomezana zay nomen'Andriamanitra dia mino an'izany fanomezana zany iveren'ny vakina le Jaona 1:3-7 teo fa zao ny tenin'Andriamanitra milaza ozy izy hoe zay nateraka Andriamanitra ozy izy izay nateraka Andriamanitra dia tsy manota satria ny voany mitoetra ao anatiny io nateraka Andriamanitra io de tsy ty zaty io tsy ty vatatenako ty ny atao hoe zanak'Andriamanitra de tsy ty nofoko ity tsy ty vatana hitan'ny masonao ty tsy ty ny zanak'Andriamanitra Andriamanitra de fanahy ary ny zanak'Andriamanitra de fanahy tahaka azy hoy ny fanambaran'ny Jaona 3:5 raha tsy diso ako zay ateraky ny nofo de nofo zay ateraky ny fanahy dia fanahy zany hoe Andriamanitra fanahy rehefa miteraka de fanahy tahaka azy no aterany ary io fanahy tahaka azy io dia tsy fanahy masina ihany koa fa le fanahy mazanak'Andriamanitra le hoe zay rehetra nandray azy de nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra le nambarako teo ihany koa Timoty 2:1-7 tsy nomena fanahosika fa fanahy mahery petit f io rehefa mijery ianao sy fitiavana ary fahononany tena zay de zao le fanambarany Jaona voalohany teo hoe zay rehetra nateraka Andriamanitra de tsy manota satria ny voany rehefa mamaky an'io ianao midika teny hafa na midika teny frantsay de zao no teneniny hoe ny voan'Andriamanitra zany hoe lay man'Andriamanitra n'Andriamanitra dia mitoetra ao anatiny
za zay mijoro eto anatrehanao zany enao ihany koa raha ohatra ka teny efa manana antoka ianao ny fahaterambo avao raha ho anatinao Kristy, raha olona tsy nilavina ianao fa ao anatinao Kristy, dia ao anatitsika ny voan'Andriamanitra. Alleloia! Zay avao ny teny an'izany hatramin'izay nitoriko. Alleloia! Ao anatitsika ny voan'Andriamanitra, ao anatitsika ny semence de Dieu, zany hoe le momba an'Andriamanitra mihitsy ao anatitsika. Ozy izy ihany koa fanambarany tenin'Andriamanitra anankiray zay niara-nambolena tamin'ny Kristy Jesosy isika. Voan'Andriamanitra ny ao anatitsika. Inona zay voan'Andriamanitra zay? Vo mahay mitia ny hafa, vo mahay mandefitra ny hafa amin'ny zavatra rehetra, vo mahay maharitra amin'ny zavatra rehetra, vo maharo-po, vo mora fanahy, vo manao ny zavatra rehetrarehetra zay tokony ho atao rehetrarehetra sy zay rehetra ambarany tenin'Andriamanitra iverenjerena fa lava be le izy dia zay hitanao rehetrarehetra ao dia zao no mila fantatrao, efa ao anatitsika daholo zany. Tsy mila tedavina zany, tsy mila hitomaniny zany, tsy mila hifadiana haniny eo anatrehan'Andriamanitra zany hoe mba hovay a Jesosy amboary a Jesosy marina fa misy hira milaza an'izany amboary a Jesosy sisa rehetrarehetra. Fa zao no lazaiko anao na zany zavatra zany tsy mila angatahana intsony. Zay ny zavatra ambarako anao. Raha mbola angataka foana ny ataonao rara dia isy zavatra ho andrasanao foana eo. Iandro foana ianao, aiza ihany ary. Jereo tsara, ianao miandry zavatra izay efa napetraka Andriamanitra ao anatinao. Ianao miandry zavatra izay efa napetraka Andriamanitra ao anatinao. Izy mihitsy mamboly ny voany ao anatitsika. Dia tsika mbola miandry an'le izy foana, dia tsika mbola mivavaka an'le izy foana, dia tsika mbola mitomany foana ny amin'ny toetra tsika taloha izay efa niara-nomboana tamin'i Jesosy. Jereo enge zany zavatra tsy mety ao anatin'ny fiainantsika zany. Razany efa maty 2 taona no hitomaninao lava. Zany ingy fandela izy ny toetrantsika taloha dia efa niara-nomboana tamin'i Kristy Jesosy. Razany efa 2 taona lasa ny toetranao taloha. Ny toetrantsika taloha dia razany efa 2 taona lasa. Isika efa 2 taona lasa ny efa nitenen'i Jesosy hoe mba tsy ho mpanompo ny ota intsony itsika dia efa nomboany zany. Fa ahoana tsika tsy mino an'izany? Rehefa tsy mino tsika dia mandeha amin'ny fiainana taloha ihany. Rehefa tsy mino ianao fa tsisy, rehefa tsy mino ianao fa misy fitiavana sy fahononantena ary fanahy mahery ao anatinao dia mbola mandeha miaraka amin'ny fanahy malemy ihany ianao dia mbola mampiasa verset fiarovan-tena. Ny fanahy mety amin'ny fanofo tsy manan-kery rehefa niteneniko izay tafarany. Ary io baiboly io feno soratra azo iarovan-tena tahaka izany. Ohatra le fampiasan'ny olona matetika Matio 7:7 aza mitsara mba tsy ho tsarainy, raisin'ny olona foana zany. Zany zao fiarovan-tena daholo, raisin'ny olona daholo verset fiarovan-tena rehetrarehetra sy anamarina ny tenany rehetrarehetra. Tsy zany ny fandehany. Fa mila mino ny zava-bitan'ny Kristy Jesosy ho atsika isika. 2 taona lasa efa vita ny opération, 2 taona lasa efa vita ny zavatra rehetrarehetra. Raha tsorina zany dia zao raha lasa nabavy. Tsy le fanomboana ihany efa vita. Tamin'ny herintsika nyresaka hoe efa voaomby teo amin'ny Kristy Jesosy tamin'ny 2 taona lasitsika, efa vita iny. Fa tsy iny ihany ny vita, fa ny fanomezana ihany koa dia efa vita. Zay rehetra nandray azy dia nomeny hery. Tamin'ny minitra sy ny segondra zany ianao. Jereo tsara zany zavatra zany. Raha androany ianao henonao mikasika Andriamanitra, henonao ny fiasan'ny Kristy any am-ponao, mahatonga anao tapa-kevitra hoe za tsy te ho velona ao an'ny tenako intsony fa te ho velona ao an'izany Jesosy Kristy zany, fa henoko ny fitiava miasa any am-poko. Amin'izao minitra sy segondra zao tsy nomena fanahosa intsony ianao fa fanahy mahery sy fitiavana ary fahononana tena. Raha tsorona nomenanao ny fitaovana rehetrarehetra ahafahanao mivelona eto anivon'ny ambodia, eto anivon'izao tontolo zao. Zay le resako ndray maka hoe indro aho mametraka anareo tahaka ny zanak'ondry eo ampovoan'ny ambodia ozy izy Jesosy. Fa reo ambodia manodidina anao reo te handrapaka anao, reo tsy manao afa-tsy miandrikendry-tohana anao, reo tsy manao afa-tsy mitady zay amelezana anao. Fa ao anatin'izany le zanak'ondry asain'ny tenin'Andriamanitra ambodia ny manodidina anao. Fa tiavony ambodia, tiavony ambodia. Fa misy sasany amin'ireo ambodia ireo zay mbola heverinao fa ambodia izy androany, fa ondrika ihany koa. Ary hovonjeny izy noho ny amin'ny fitiavanao zay asehonao areo manodidina reo. Zay ny antom-pisitsika eto amin'izao tontolo zao. Efa nomenantsika ny zavatra rehetrarehetra.
petera voalohany a petera fafiry petera faharoa ngamany na petera voalohany toko voalohany a andin'ny fatelo raha tsy diso ako a de zao ny ambarany efa nomeny herin'Andriamanitra ao atsika ozy izy na ny zavatra rehetra momba ny fiainana na ny toe-pana araka n'Andriamanitra rehetra efa nomeny ny herin'Andriamanitra ao atsika na ny zavatra rehetra momba ny fiainana na ny toe-pana araka n'Andriamanitra zay rehetra nomeny de tsy angatahana intsony fa ina sisa tao mino de mampiasa mino de mampiasa voaka ny trano ianao mino a fa za de olona amity za de olona manana fitiavana ao anatiko ao tsisy an'zany tsy ampy fitiavana zany tsy niaza mampiasa an'zany fomba fiteny zany za tsy ampy fitiavana za ampianara mba ity amboary a Jesosy mba ho toa anao mialatsiny aho afa tongokiry zany fa tonga de manomboka androany mino am'izay fa ny fanahy Kristy natao anatiko fa tsy amboary a mba ho toa anao intsony fa efa ao anatiko le voan'Andriamanitra zany ny fandehan'io zavatra io efa ao anatiko le voan'Andriamanitra misy zavatra nentin'ny reny hira izay nolovaitsika avy tany amin'ny zanak'Andriamanitra teo alohantsika tena misy zavatra hoentin'izy reny tena hoe marina tena avy amin'ny tompo mihitsy fa misy zavatra indray revelen'Andriamanitra efa tsy zay tsony fa efa vitako ny asa de aza mijanona am'zany ianao aza mijanona mifombafomba fa mino ny zava-bitany Kristy Jesosy de mino an'ilay natiora vaovao napetrak'Andriamanitra ao anatinao mino manomboka androany mba miova indray vocabulaire zany manomboka androany ny voan'Andriamanitra mitoetra atao anatiko za de niara-nambolena tamin'i Jesosy Kristy ny voan'Andriamanitra mitoetra atao anatiko vo maharitra ny zavatra rehetra vo manatena ny zavatra rehetra vo mino ny zavatra rehetra vo manam-pitiavana ao anatiny ao zany ny olona izay ao amin'ny Kristy Jesosy ary zany ny olona izay manana ny Kristy Jesosy ao anatiny ka dia mampahery atsika ao anatin'izao fiazakazahana zao efa nomeny herin'Andriamanitra atsika efa ao anatsika zany zavatra rehetrarehetra zany na ny sarotra indrindra ary vitatsika io zay zavatra zay tenenina amin'ny tenanao anatina tokantrano ianao de ny tokantranonao de araka le resako teo mety vadinao mety mampijaly sy sisa rehetrarehetra zao ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra raha vehivavy manekeny vadinareo tahaka ny anekena ny tompo zao lazaina amin'ny tenanao za de nomeny Jesosy hery afahana manaiky an'ity vadiko ity ty vadiko izay mampijaly ahy ity fa za mavita mikarakara sakafo an'io de rehefa tsy mody izy alina be amin'ny sivy izy vao mody mbola tazomiko mafana tsara ny variny de rehefa miditra izy mbola raisiko amin'ny teny mpitiavana amin'ny teny mpitiavana sarotra nge zany raha lasy rapavy enjana nge zany mora nge manisy soa an'izay rehetra manisy soa atsika hoe ianona na nisy soa de mba valim-babena na tsy fantatro zay fomba filazantsika azy mora nge zany fa ny olona manisy ratsy kanefa valiana soa nefa zany ny tenenintenin'Andriamanitra aza mamaly ratsy fa valio amin'ny soa ny ratsy fa any fa malina ho Jehova sarotra ane zany fa na sarotra tahaka ninona ary efa ao anatitsika ny vo ny hery ny mombamomba ny fitaovana rehetra afahantsika miaina sy manatanteraka an'izany sitrapon'Andriamanitra rehetra zany ka alao hery samy miorina tsara daholy aoka samy tomba andada daholy ao fanomponan'Andriamanitra fefananao zava-dehibe tamintsika ny tompo ary efa vitany daholy ny asa rehetra de anjaratsika de ny mino sisa de hoy aho koa mamerina farany indrindra n'ilay versea ao amin'ny Hébreu 10:7 ny oloko marina dia velon'ny finoana samy miaina amin'ny finoana arak'izay daholy zay ny afatritsika amin'ity androandroany ity mino fa misy zavatra namangin'ny tompo anao tao anatin'izay iny zavatra namangin'ny tompo anao tao anatin'izay iny iny no atao hoe tenin'Andriamanitra ary de iny ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe tandremo ny teniko aza vela hiala io masonao izy faraketo ao-ponao fa aina ho an'ny mahazo azy izy ary famelomelomana ho an'ny nofiny rehetra dia raha manana fanontaniantsika de manorata MP na miantso lara-tarby dia afaka mifampiresaka tsika mikasika an'izay fanontanianao zay ny fotoanantsika eto amin'ny pejy sy eto amin'ny pejy moa zany dia isaky ny alahady amin'ny 5:00 sy alarby amin'ny 5:00 ny eo amin'ny YouTube indray dia somary tonga lolo kely zay larby sy lahady zay ihany fa somary atao
atoandrotoandro kokoa izany raha irinao ny iara-iasa aminay ao anatin'izao asa fanompona izao a satria betsaka ny zavatra zay atao a sy karakaraina ny fanapariahana n'izao zavatra zao a de afaka manoratra amin'ny mp isika afahantsika mifanohana am'izany dia mametraka veloma sy ny mandra-piona mandra-piresaka mandra-pitafa indray amintsika rehetrarehetra amin'ny fotoana manaraka toy izao indray a samy tahiny tompo daholy a rasoa raha lasenabavy veloma tompoko